soranay tokoa ianao ry Andriamanitra ray sy zanaka fanahy masina manome fotoana azahoanay miaona miara-mivavaka mizao fotoanany sampana fikambanam-behivavy izao dia mangatraka indrindra ny anatrena feniny teny ananonay finoana sy fiainana fahavelomana vavaka manokana ho an'ny fanorenana mitomby zahay ho azo ny tany eny ho tafaorona tokoa Jesosy malala anay eo ny sano rehetra na ny fiangonana fa tena anananay fiainana tena ho voninahitra ho fitahiana sy fiadanana ho anay satria fanambaranao fa eto amin'ity toerana ity ianao nilazanao ny tombony andro sahako ny fiadanana da ian'ny fikambanam-behivavy sarary avy na ny manatrika eto na tsy manatrika eto fenoy ny fiadananao petraka feno eo ambanin'ny fitantananao koa tompo malalo tokatrano sirairay avy ny fiangonana por io ny tompona andraikitra ny ray mandreniny tombo ny katekista ny pastory eny ny kristianina sirairay avy sadia tenena tompo ary manamboara ny fonay ho fo torotoro eny mba ho tahaka ny Jeremia zay nijoro mara-pahafatiny na inona fahasarotana na inona fanenjehana na inona fankahalana dia nijoro ho mpanompo mahatoko mandra-pahatapitry ny fofonay izy ny anaran'i Jesosy tompo amen. Ny tompo-pisotron'Andriamanitra isika afaka mahazo fotoana izao fikambanam-behivavy moa ty fotoana ity ka ny boky ny fidiny fikambanam-behivavy dia ny boky ny Jeremia any mpanoratra ity boky ity moa zany dia sy hafa fa Jeremia mpaminany kanefa na dia Jeremia io ny mpanoratra dia nanana sekretera anankiray izy zay ny tantsoratra ny teny zay nampitondrainy Jehova lazay ny vavan'i Jeremia dia nisoratan'ity mpanorany anankiray atao hoe Baroka hita moa zany amin'ny toko faha enina amby telopolo azo omena lohateny ity boky ity dia amin'ny teny frantsay izy hoe jugement et avertissement amin'ny teny gasy moa zany dia ny hoe fisarana sy fampitandremana na fampitandremana sy fitsarana any Joda na ny zanak'Israely raha maromarona kokoa eo amin'ny daty na fotoana nanoratany ity bokyny Jeremia ity hoy ny mpandinika dia tany amin'ny taona 107 talohan'i Jesosy tany eo manodididina zany ny 626 BC na 626 before Christ moa le BC raha amin'ny taona nanjakan'ny mpanjaka dia tamin'ny taona fahatelo ambin'ny folo nanjakan'ny Josia mpanjaka isy mpandinika milaza hoe fitopolo taona taorian'ny Isaia teo eo zany Isaia mpaminany zany fotoana zany azo zaraina telo ity boky ity raha ataosika hoe zaraisika ity boky ity ny fizarana voalohany dia faminaniana ny momba ny sarana ny Joda toko voalohany ka hatramin'ny toko fahadimy amby efapolo ny fizarana faharoa dia ny faminaniana ny loza hanjo ny firenena hafa firenena jentilisa ny toko fahenina amby efapolo ka hatramin'ny toko faharaiky amby dimampolo ary ny fizarana fahatelo dia tantara fanampiny ny toko faha roa amby dimampolo zay zany momba ny boky amin'ny ankapobeny raha ny mpanoratra ny olona nandroatana azy fotoana nandroatana ny lohateny ny fizarany boky fandeha kosa ho zeresika hoe ny boky Jeremia dia sy azo sarahana amin'ny Jeremia tenany dia ho fitinitsika hoe izy ity Jeremia ity Jeremia araky ny toko voalohany andininy voalohany dia zanaky ny tirangay atao hoe Ilkia zay mpisorona tao anatota amin'ny fanasokazinany mpaminany dia isan'ny mpaminany lehibe Jeremia inona mampaminany lehibe azy dia noho ny asasorany zay lava sy mafonja ka dia sokazina ao anatin'ireo mpaminany lehibe izy tahaka ny Ezekela, Daniela ary Isaia azo lazaina hoe mbola tanora ity Jeremia ity teo amin'ny fiansoana azy satria dia tena namaly an' Jehova izy amin'ny fiansoana hoe mbola zaza zany hita hoe mbola tanora eritreeriny tokoa ity Jeremia ity nomeny mpandinika anarana
manokana ity Jérémia ity dia nataony hoe mpaminany be ranomaso. Antony dia mitomany foana ho an'ny fireneny, ny heloko ny fireneny, ny fahotany ny fireneny niala ny Jehovah Andriamanitra, niala ny fanompoana an'Andriamanitra velona, fa nanompo ny bala, nanompo ny astarta, nijangajanga, nanao Andriamanitra izy, etc. Ka dia mitomany ho an'izany fireneny zany ity. Ary izany fitomanian'ny Jérémia zany moa dia natao lohatenin'ny boky ao amin'ny boky ny fitomaniana dia atao hoe lamentation de Jérémie. Ka dia anarana nomenan'ny Jérémia koa zany ny hoe mpaminany be ranomaso. Nomena anarana tsara ihany koa izy amin'ny lafiny anankiray hoe mpaminany evangelika, satria nitorony amin'ny fanekena vaovao izy. Jérémia 31-34 dia lazany hoe hanao fanekena vaovao amin'ity firenena ity ao Jehovah, dia ny amin'ny Jesosy Kristy, ny amin'ny Mesia. Miresaka ny amin'ny filazantsara, miresaka ny amin'ny Mesia besaka izy, ka dia zany milazana azy hoe mpaminany evangelika na mpaminany ara-pilazantsara. Toko fahatelo amby roapolo, ny andininy fahadimy sy fahavalo, ny toko fahatelopolo ny andininy fahasivy, toko faharaiky amby telopolo ny andininy fahadimy ambin'ny folo, toko faharoa amby telopolo ny andininy fahafito amby telopolo, toko fahatelo amby telopolo ny andininy faina amby roapolo, dia milaza ny avian'ny Mesia zay mitondra ny fanekena vaovao avokoa zany. Ka dia voakitsika zany ny amin'ny Jérémia toko faharaiky amby telopolo. Paozy resika kely io misy mamaky Jérémia toko faharaiky amby telopolo ny andininy faharaiky amby telopolo ka hatramin'ny faefatra amby telopolo. Eo zany milazany hoe fanekena vaovao. Dia misy mizery ny Jérémia toko fahatelo amby roapolo ny andininy fahadimy ka hatramin'ny andininy fahavalo. Dia misy mamaky aloha le 31 tonga dia miboky ny Jérémia eo foana zany sika dia fa mba malakilaky zay mahita mamaky indray 31-34. Anaran'i Jesosy, indro avy ny andro i Jehovah zay anaovako fanekena vaovao amin'ny taranak'Israely sy taranan'ny Joda. Nefa tsy araky ny fanekena nataoko tamin'ny razana, tamin'ny andro nitantanako azy, nitondra azy nivoaka tany Egypta. Fa izy ireny dia nivadika sy nivadika ny fanekeko, nefa izao ny vadiny olo Jehovah. Saotra tokope eo sika. Ny fanekena teo amin'ny testamenta taloha dia nanomezan'Andriamanitra ny didy sy ny fanekena samihafa zay tandindon'ilay fanekena vaovao dia ao amin'ny Jesosy Kristy. Zay nilazan'i Jesosy rehefa nanorona ny fanasan'ny tompo ty hoe ity kapoka ity ny fanekena vaovao amin'ny rako zay lasaka ho anareo famelan keloka. Ka dia tsy hafa ny mahampaminany evangelika ny Jérémia zany dia ny nilazany fa ny hafatesan'i Jesosy hamonjy izao tontolo izao. Dia tena fanekena vaovao tokoa ary ny ranon'i Jesosy no manamarika feno ny fahatanterahany zany fanekena vaovao zany. Vokatry zany dia tsy visy ny teny nalain'i Jesosy avy amin'ny teniny Jérémia, tsy visy nalain'ny Paoly apôstôly, nalain'ny testamenta vaovao hampiasaina eny nijaona apôstôly koa aza sy ny hafa. Matthieu toko faharaiky amby roapolo ny andininy fahatelo ambin'ny folo, ny Korintianina voalohany toko voalohany andininy faharaiky amby telopolo dia mandray ny bokin'ny Jérémia, ary ny Apokalipsy toko fahadimy ambin'ny folo ny andininy fahaefatra. Ny toetran'i Jérémia koa dia ny andraikiny moa zany hoe taranaka mpisorona izy dia araka zany dia mpisorona, kanefa ny anso ny asoan'Andriamanitra anazy eto dia tsy ny mahampisorona loatra fa mpaminany ho an'ny firenena. Azo lazany hoe tsy tanindrazana koa patriote i Jérémia satria nahabe ranomasina mpitomany azy dia nivavaka ho an'ity firenena Israely ity, ho an'ny Joda, ho an'ny Jerosalema, ho an'ny Israely manontolo. Ka amin'izany ho an'ny hoe tia tanindrazana Jérémia ary ny aretan'ny mafy indrindra zany ho hitasika rehefa avy eo ny fanenjehana an'i Jérémia. Dia azo lazaina koa ity Jérémia ity dia olona voatokana ho an'Andriamanitra
asan'ny fony anao mbola sy ny fononiko izy fiantsona dia efa no amasiniko sy natokana ho an'andriamanitra de saroana am'ty anso an'i Jeremia ty mahafirenena masona taranaka voafidy olona nalain'andriamanitra ho an'ny tenanyity zanak'Israely ity kanefa nandao sy miala tamin'ny Jehovahandriamanitra izy. Nisy any reo mpaminany ny arabelona taminy hoe teo amin'ny fiandohany asany moa dia Jefania sy Abakoka ary teo amin'ny faraparany asany kosa dia miara-miasa tamin'ny arabelona tamin'ny Ezekela sy Daniela izy. Raha izay ny amin'ny ankapobeny amin'ny Jeremia zay niafara amin'ny fahafatesana martiora ho hitasika rehefa avy eo tany Egypta ny fiainany dia olona miavaka tokoa teo amin'ny Israely fa mpaminany joro amin'ny fampianarana marina, ny fizarana marina ny tenin'Andriamanitra, ny fanambarana ny didin'Andriamanitra, ny sitrapon'Andriamanitra, ny fitaomana ny zanak'Israely hibebaka hiverina amin'Andriamanitra. Nanzay izy ny amin'ny zanaka dia maty martiora tany Egypta araka ny tantara. Inona ary ny zava-misy na ny contexte tamin'izany fotoana izany? Ny zava-misy voalohany dia zao Andriamanitra tia ny zanak'Israely. Isika toko faharoany ny voalohany ka hatramin'ny fahatelo misy anankiray Andriamanitra tia ny zanak'Israely dia zay resika koa Jeremia 31:3. Jesosy tany lavitra any no nisy ohony Jehova tamiko ka nanao hoe fitiavana mandrakizay no itiavako anao izany nahaparitra famindrapo anao. Io zany ny zavatra voalohany, ny zavatra misy dia hoe tia ny zanak'Israely Andriamanitra, fitiavana mandrakizay. Io ny zavatra sindriana matanjaka voalohany. Navotany ambarany amin'ity Jeremia, averiny matetika amin'ny bokin'i Jeremia hoe ny razanareo navotana avy tany Egypta, nentina tao anefitra ary nomena ny tany Kanana. Inona nefa nivokatry an'izay tamin'ny zanak'Israely? Miala tamin'Andriamanitra. Araka ny efa voalaza teo nanompo sampy, zangazanga, nanompo mibala sy ny asarita, taony atao hoe fizangazangana zay natao tao amin'ny tempolo sy ny fanotoana samihafa ka dia tezotra an'io zany Andriamanitra. Tsy araky ny mitiavan'Andriamanitra azy zanako ianao, izaho niteraka anao androany, mety manadino ny zanany ny vehivavy fa izaho sy mba manadino anao, navotako ianao tamin'ny fahandevozana kanefa vokatry zany fitiavan'Andriamanitra izany dia zao niala tamin'Andriamanitra ary voalaza aza fa hoe nanome lamosina amin'ny Jehova Andriamanitra ny zanak'Israely. Niodina niala taminy. Raha amin'ny boky Isaia moa dia ny hoe marary hatrany an-tampon-doha ka hatrany ampaladia. Raha ny toko Isaia toko voalohany ny contexte ny fiainan'ny zanak'Israely dia zany no zavatra misy amin'izao perikopa zao. Dia vakisika ny toko fahefatry ny 2:20 manamarina an'izany. Toko fahefatry ny 2:20 sy ny toko fahadimy ny 2:20 3:20. Fahadara ny oloko izao tsy mba fantany raha tsy misy saina izy sady tsy manam-pahalalana. Raha ny anao ratsy dia indry izy fa ny anao kosa tsy fantany. Saotra to adala io misy ny tenin'Andriamanitra mivoaka ny baban'Andriamanitra. Adala ny oloko. Dia ny 51 5:21-23. Jesosy, ianao izao ry firenena adala sady tsy manan-tsaina, izay mana-maso fa tsy mahita ary manan-tsofina fa tsy mandre. Izao fa tsy atahoranareo ho Jehova, tsy mangovotra va ianareo eo anatrehako izay nanao ny fasika ho fefin'ny ranomasina, dia fetra mandrakizay tsy azo ioarana, ka na dia mitopatopa aza ny onjany dia tsy mahavaky azy, ary na dia mirohondrovona aza dia tsy mahaohatra azy. Fa ity firenena ity dia manana fo maditra sy miodina izy ka lasa. Saotra tompo adala tsy mana-maso sy manan-sofina, maditra sy matahotra an'Andriamanitra zany toetra n'ity firenena ity ka dia nampitondraina ny Jeremia zany
teny zany ary ny tena loza de ity tsy mba nisy teninalefaka fitambatambazana loatra ny tenin'ny Jeremia lozanareo de zao tezitra taminy mpanjaka ny mpisorona ny mpaminany sandro kanefa isy andany milaza hoe fiadanana mila adera amin'ny mpanjaka Josia tamin'izany fotoana zany aza matahotra anao ry mpanjaka fa io ny tempolisika aza matahotra fa ho amin'ity fiadanana ity sika na ho avy ny babiloniana na ho avy ny kaldeana mandresitsika fa aza matahotra de hoy Jeremia hoe aza matoky ny tempolo zany fa tsy ao Andriamanitra tempolo natao tanana eo Jehovandriamanitra nisy ny teny an'izany zao hoe averinareo ho tafiditra amin'ny tempolonareo ary misoratra masina milaza raha hoe ny tany ny fitoeran'ny tongony ny lanitra no fitoeram-boninahiny atanareo hiditra ao amin'ny tempolo ka noho zany dia nanisy zany Jeremia hoe mibeba ianareo mialamy fahotanareo miverena amin'Andriamanitra de sy ho ravana ity Jerosalema ity Zoda ity ary sy ho baba amin'ny Babilôny ianareo zay zany miafatry netiny Jeremia mibeba mialamy fahotana mitodia miverena amin'Andriamanitra velona nanariny ny mpanjaka nanariny ny mpaminany sandoka nanariny ny vahoaka tsirairay avy hiala am'izany fahotana zany kanefa tsy nety izy ary nisy voambolany Jeremia hoe aoko forana ny fonareo zany manambara hoe fo vaovao mitodika amin'Andriamanitra misy verset anankiray zay anehoan'ny Jeremia zany hoe famorana fo zany dia ane verset 4 chapitre 4 verset 4 verset 1 sy ny verset 4 azafady chapitre 4 verset 1 sy verset 4 naran'i Jesosy raha hiverina ianao Israely hoy Jehova de ho amiko ny hiverenanao ary raha mba hanaisotra ny fahavetavetanao tsy ho masoko ianao dia tsy hivezivezy foana miforao an Jehova ianareo ary forao ny fonareo ny Joda sy mpolinany Jerosalema fandrao iseho tsy toy ny afo ny fahatezerako no ny faratsiny ataonareo ka hirehitra sady tsy misy amono anazy sarato forao ny fonareo zany nitadiaviny Jehovandriamanitra zany de nibeba ny zanak'Israely amin'ny fo torotoro fo mangorakoraka fo miaiky fahotana kanefa foana izany nisasarany zanak'Israely zany ny Jeremia zany fa de niroso amin'ny fahotana ihany ny zanak'Israely vokany tonga ny fahababoana ary baby tamin'ny Babilôna any zanak'Israely na de baby toy zany anefa ny zanak'Israely de misy ny fampanantenana ny hiverenana hiala amin'ny fahababoana hiverina ho any Jerosalema andeha ro zeresika ny votoatin'ireo karazana famotinanareo zany hoe Jeremia Andriamanitra maneho ny fitiavany amin'ny zanak'Israely ny fara fitiavany kanefa lavina Jehovandriamanitra ialana Jehovandriamanitra tonga ny teny amin'ny Jeremia hoe mibeba verena amin'Andriamanitra zanak'Israely nefa mandà tonga ny fahababoana babo tokoa ny zanak'Israely ary any amin'ny fahababoana izy de mitonga indray ny teny fampanantenana fa hiverina amiala avy fahababoana ody ao Jerosalema ny zanak'Israely ary indrindra ny fampanantenana ny iaviany Mesia zay hitondra ny atao hoe famonjena felo sy tanteraka sy ho an'ny zanak'Israely any fa ho an'izao tontolo zao de ho zeresika ary manomboka amin'ny toko voalohany hoe inona ny point manandanja voalohany de ny fiantsoana ny Jeremia toko voalohany no anomboka jeresika ary ny toko voalohany andiny fahadiro de zao nizalazainy Jehovandriamanitra hoe hatramin'ny mbola ianao sy noforonoko tany ankibo nefa fantatro no amasiniko no fidiko no tendreko mpaminany ho any firenena point matanjaka indrindra ny boky fanalahidiny ny boky Jeremia koa io raha marina
zany hoe ny afantarana fa ity Jeremia ity de sika sendrasendra nampaminany sandoka tahaka ny hafa fa tena Andriamanitra misy no nanome azy aina fahamasinana ary mahampaminany azy ny maha olona masina azy atsany alohan'ny mitoerany aomboka zany zany hoe mbola tsy voaforona akory de efa voatendry eto dia mahavarena ihany ny asan'Andriamanitra mifidy na de mbola sy aly azy sarotra ny mieritreritra izay kanefa dia isika koa na dia toy zao azy de nifidian'Andriamanitra koa isika araky lazaina mijaona hoe tsy anareo no nifidy ahy fa zaho no nifidy anareo arak' zany de tena olona manokana teo anatrehan'Andriamanitra sarobidy teo anatrehan'Andriamanitra ity Jeremia ity kanefa inona no navaliny Jeremia zany tenin'Andriamanitra zany zany fiansoana zany io atao hoe vocation de Jeremia valy indrisy manambara zany fa tsy mifanentana am'zany filazan'Andriamanitra zany fahasapan'ny Jeremia ny tenany voalohany tsy mahay mandahateny faharoa mbola zaza zany dia anehoany ny mpaminany fa mpanota sinosinona eo anatrehan'Andriamanitra izy na de voanso toy zany tany amboka eto de misy lalesona zay raisitsika ny hoe am'izay everanao amin'ny toerana nametrahan'ny tompo anao zay farany ambony everanao ambony amin'ny fiangonana na mampiandry na filohany zao na pastorany zao na katekistany zao na mpiandrony zao de zao raha vo mahasapy anao fianao ny lehibe de fahadisoana tanterafa zany fa eto Jeremia de tena mahasapa hoe mahazaza mahatsinotsinona mahasy mahay ninoninona azy kanefa olona nifidina hatrany amboka ve de tsy hay zany ny réaction ny olona tena manana an'Andriamanitra manatrika an'Andriamanitra izy de ny mahita fa mpanota tsinotsinona tahaka ity lehilahy anankiray zay nivavaka de izy mamindrafo amiko mpanota de hoana navaliny Jesosy mbola tany an-tragno lehilahy io de efa no amarinina sady mitoy ihany ny fiansoana misy mission zay nanirahany Jehovah Andriamanitra any Jeremia tena sarotra handrava handrodana ary hanorona sy ambony hanjera handrava handrodana hanorona sy ambony inona ny hazera inona ny harodana ny faharaziana rehetra teo amin'ny zanak'Israely fahotana rehetra zangazangana fanimpoasampy ny vonoan'olona feno ran'olona tananareo fisarana sy marina esetraesetra lena fa nialana tamin'ny Jehovah Andriamanitra ka nanompoana an'Andriamanitra kafa sy ny Andriamanitra bala sy ny asa taritara sy ny sisa inona kosa no ahorona ny ahorona de lay sy ailana vaovao matoky an'Andriamanitra miankina amin'Andriamanitra ary ny fitodiana amin'ny tenin'Andriamanitra satria tamin'izany fotoan'izany de hita ny tenin'Andriamanitra tao amin'ny tempoly zay atao hoe nitrangany réforme deutéronomique zay noentiny mpanjaka Josia araka ny toko faraky amin'ny folo ny andiny faharoa sy ny fahaenina zay hita ihany koa mpanjaka faharoa toko faharoa amby roapolo ny andiny fahatelo ka hatramin'ny andiny faha telo ambiny folo namerina ny olona fitiavana ny tenin'Andriamanitra io ny zavatra naorina fitiavana ny tenin'Andriamanitra ny fahatokena an'Andriamanitra fanekena an'Andriamanitra velona ka am'izany de sy maintsy arodana ny sampy rehetra ravana ny fitonantena maloto rehetra ary fesorona sy eo masony Jehovah Andriamanitra ny bala sy ny asera sy ny asa taritariny toetra maloto samihafa hanorona fiainam-baovao hanorona finoana velona n'Andriamanitra ary anangana firenena vaovao de ny firenena maha olo mba fidin'Andriamanitra azy no azangana indray nanorona hamerina vavahana marina raha fitiny mission Jeremia fiaro ny fireneny Israely mba sy ho babo sy ho levona kanefa sy nanaiky zany ny zanak'Israely
vokany rehefa nananatra ny olona Jeremia, nananatra ny mpisorona Jeremia, nananatra ny mpaitangazana aminy, tsy nanaiky ireo de tonga ny fanenjena amin'ny Jeremia satria ny mpaminany sandoka andaniny de midoka fiadanana midoka ny mpanjaka aza matahotra anao mpanjaka fa io ny tempolo sika tempolon'ny Jehova toko fafito ny andiny fefatra ny andiny faraky ambiny folo de io Jeremia aza matoky an'izany tempolon'ny Jehova zany fa mideba toko fafito ny andiny fefatra ka hatramin'ny faraky ambiny folo. Vokatsy zany fanenjehany zany raha zeresika ny fanenjehana ny toko faraky ambiny folo ka hatramin'ny toko raiky amby roapolo, toko faraky ambiny folo ny andiny faraky amby roapolo, toko faharoa ambiny folo ny andiny fahenina, toko fahadimy amby roapolo ka hatramin'ny toko fahenina amby roapolo, de ny toko fahenina amby telopolo. Azonao velona ve pasteur maraingana loatra toko voalohany ny andiny faraky amby roapolo, toko faharoa ambiny folo ny andiny fahenina, toko fahadimy amby roapolo ka hatramin'ny andiny fahenina amby roapolo. Vokatsy zany dia nogadraina Jeremia ny fianakaviany misisy no nanezika azy nankahala azy ary nikendry amono an Jeremia indraindray tamin'ny natao tamina bolokazo ny tana, indraindray natao an-tranomaizina, indraindray no nalasaka tao an-davaka arak'ireo verset zay efa nomenareo kanefa tsy nampiala ny Jeremia zany de hoe ny Paoly apôstôly izy anao asaraka ansika ny fitiavan'ny Kristy fa oriana va sa fanenjehana Romana toko fahavalo tsy misy nampisaraka ny Jeremia amin'ny fitiavan'Andriamanitra zay amin'ny Kristy Jesosy na ireo fanenjehana na ny gadra na ny bolokazo na ny kapoka na ny nalasaka tany an-davaka de zao nafahan'Andriamanitra tamin'izany Jeremia io ny fanenjehana nanjoan'ny Jeremia kanefa zao ny afara tamin'ny fahafatesana martyra ny fiainan'ny Jeremia maty martyra tany Egypta araky ny favoalaza teo ka dia niantso ny olona iverina amin'ny fahapikiran'i Jehova satria any ihany ny masitrany toko fafito ambiny folo ny andiny fahadimy ka hatramin'ny fahavalo sy ny andiny faefatra ambiny folo. Inona ary nentin'ny Jeremia niatriky zany fanenjehana zany fanenjehany ao an-daniny ny tenin'i Jehova sy naisy sotoriana de efa niady varotra tamin'i Jehova misy i Jeremia hoe tsy hino ny tiany le olona Jehova Andriamanitra napitrika lazao ihany ka dia nanoloana ny fanenjehana sy ny tenin'i Jehova de mivavaka ny tenin'Andriamanitra ny fahatokenan'i Jehova nentin'ny Jeremia nanatanteraka ny misionany sy niaritra ny fanenjehana zay mangidy indrindra satria na ny mpanjaka isika teo na ny mpisorona na ny mpaminany sandoka na ny fianakaviany zay ratapo aminy de samy nanenjika ny amono an Jeremia avokoa ka dia tao anatin'izany de ny ranomasom-pibebahana ranomasom-bavaka izany no niainan'i Jeremia ka nazahoany anarana hoe mpaminany be ranomaso. Tamin'ny 18 taona taoriany zany dia nanafika ny mpanjakany Faraoneko de naafaka ny Zoda ary tam'izany dia maty tam'izany ady zany Josia mpanjaka zay voalaza ny toko voalohany teo ary ny toko faharoa amby roapolo ka hatramin'ny andiny fahafolo ka hatramin'ny faharoa ambiny folo ary Joakima mpanjaka no Joakima no nandimby azy ary tamin'ny taona faefatra nanjakany zany Joakima zany no niakatra am'izay Nebukadnezara mpanjaka ny Babilona dia zany mpanjaka ny Babilona zany no nandrava nanao fahirano any Jerosalema ka dia noravan'ny manda nidorany tanàna de baby tagny Babilona ny zanak'Israely ary tam'izany ny mpanjaka Zedekia de nipisirina ny masony iaraka amin'ny olo manakazy rehetrarehetra nentina nakany Babilona rehefa nanarina kasinety Zedekia
anao am-po zany Jeremia vokany babo tamin'ny Babilôny sady mpisirina ny masony ko de mitamitarina ihany sika amin'ny olo mba ovitr'Andriamanitra mba hanao tahaka ny Davida na de tokony amonao saro izy ataoko ahoana nanitsy ny tanako amin'ny olo mba ovitr'Andriamanitra fa mpanjaka Zedekia mpanjaka Josia de sy ny salasalamisy ny nampiditra amponja vokany positra ny maso pisirina ny maso babo ho hitany masonao ane zany ho Jeremia masany Zedekia ka de tanteraky izy eto ka dia zany no vokany ka de mila mitandrina asika amizay Jeremia toko fa 12 ny 9 nylazana zany manamposirana ny masony Zedekia zany lasa ny fotoana tsy vakisika fa de vakinareo agny antrano ary nanomboka mitoko fa 7 sy ny toko fa 12 ny 9 ka hatramin'ny 7 dia voalaza mazava ao fa azo tanteraka Jerosalema rava ny tanàna ary rava hatramin'ny 80 moa zany de lasa nakany Babilôna ny zanak'Israely babo de zao rehefa babo agny izy de mampitondra hafatra Jeremia ny hoe aza matahotra fa mbola hiverina nareo tandremo aza mikomo amin'ny Nebokadnezara sy ny Babilôniany tandremo aza manaiky ny mpaminano sandoka Jeremia toko fa 4:3-4 Jeremia toko fa 4:4 Jeremia nefa amin'ny zay Jeremia toko fa 4:3-4 zay sy ny Jeremia toko fa 4:4 de zao nomeny Nebokadnezara safidy izy hoe andeha amin'ny Babilôna ve anao sa izanona eto Jerosalema de mijanona teo Jerosalema Jeremia kanefa zay sisa teo de nitondra ny Jeremia sy Baroka ankeriny nankany nandositra nankany Egypta de nivoniny zareo tagny izy araky ny tantara dia maty ora tagny izy ka dia na eo anefa zany de nampitondra hafatra izy hoe tandremo ny amin'ny mpaminany sandoka Anania amin'ny toko fa 20 tandremo aza mamaly ny zanak'ny Babilôniany anareo fa fitaovana fanefen'Andriamanitra anareo io ka dia ziarovina zany zay sy okimiana amin'ny Babilôniany zay famarana anazy dia nambara ny faharetany zany 70 taona moa ny faharetan'ny fahababona amin'ny toko 10 nandiny fa 1 sy 12 ilazana 70 ans dia ambara nefa fa ho valian'Andriamanitra firenena namely amin'ny zanak'Israely io de Babilôna zany toko fa 12 nandiny fa 12 toko fa 10 toko fa 1:10 ary ny firenena hafa koa zay namely ny Israely dia ho valiany Jehovah'Andriamanitra koa io ka dia tanteraka zany fa rava tokoa Babilôna taty aoriana toko fa 9 ka hatramin'ny toko fa 7 ary farany dia ampanantenaina ny verenany zanak'Israely vaovao ny amin'ny Mesia feny ny fahababona de sy rasy ho azy fa fitezana fa maizana ny olon'Andriamanitra mba azahoany mitodika amin'Andriamanitra fitiavana no antony fanitsihana no antony kanefa vokatsy ny fahotana koa inona ny lesona amin'ny bokin'ny Jeremia lesona voalohany de zao aza mba miala amin'Andriamanitra verina ka nompo Andriamanitra hafa sory ny fahotana rehetra indrindra ny fizangazangana sy ny fanotoana zay tena halan'Andriamanitra fahokanana fotorotoro hibebaka amin'Andriamanitra manana mission tahaka ny Jeremia isika ka raha voafidy voanso de aza mirehireh zamo izy na de voanso hatrany amboka sy manana toerana lehibe amin'ny fiangonana fahoka sapa tahaka ny Jeremia indrisy mpanota mahandro aza mizindriza tahaka ny zanak'Israely hoe tempolon'i Jehova hoe kristianina anay mpiandry anay taranaky ny any lava anay sinosinona zany sisy ilana anazy fa fotorotoro sy mangorakoraka milaina ny Jeremia fezany makasitrahana zao aza mba mikasitanana n'olo mba fidin'Andriamanitra tahaka ny mpanjaka Josia sy ny mpanjaka Zedekia eto zay niafarana amin'ny Zedekia vo positra misy babo ny afarana tandremana aoka hianatra tahaka nataon'ny Davida ataoko ohatra nanitra ny tanaky amin'ny olo mba ovitr'Andriamanitra niza olo mba ovitr'Andriamanitra dia aoka hanaza tahaka nanajany Davida fa mendrika tokoa ny hanaza zay soran'Andriamanitra na iza olo mba ovitra dia azo ametrahana zany fiainana vaovao zany ary farany de zao
ny teny Jehovah zay mamy indrindra milaza amitsika hoe fitiavana mandrakizay mitiavako anao, fitiavana mandrakizay mitiavako anao. Io no fanorenany fanekena vaovao ao amin'ny rano Jesosy Kristy, ao no misy ny fahafenoan'izany fitiavana mandrakizay zany. Io lay fanekena vaovao zay anafahana antsika amin'ny fahababoan'ny fahotana, fahababoan'izao tontolo zao, fahababoan'ny aretina, fahababoana maro samihafa zay mamatotra antsika amin'izao fotoana zao, zay mila ibebahana. Aza matoky ny tempolin'i Jehovah hoe mpiandry aho, zanakakary malaza zao aza matoky hoe tempolin'i Jehovah, tempolin'i Jehovah, fa mila mandady, mila mibebaka, fa zany tadiavin'Andriamanitra. Arato zay dia andova fiainana mandrakizay sika, fa zany no fiadanana zay lazain'i Jehovah tamin'ny Jeremia hoe haveriko amin'ity tany ity ihany ny fiadanako. Rehefa nahazo ny kapoka dia omeny fiadanana zay ao anatin'ny fitiavan'Andriamanitra no misy zany fiadanana zany. Ao anatin'ilay fanekena vaovao amin'ny sanganan'i Jesosy tamin'ny maty no misy zany fiadanana zany. Ka na zany Jesosy tamin'ny mpianatra efa tsangana tamin'ny maty izy hoe ho aminareo ane ny fiadanana. Deo an'Andriamanitra ireny ny dera laza voninahitra zay fahazatra amin'ny taloha indrindra ka ao mandrakizay. Amen. Vavakisika. Saotra Jesosy eo noho izany fampianarana izany, tsy mora tokoa Tompo ny mampianatra ny boky, kanefa dia ianao no ampitombo sy ampitoetra izany ho fiainanay, ka hanananay ny fiainana tahaka ny fiainan'i Jeremia, haharitra hatramin'ny fahafatesana, na misy ny fanenjena, na misy ny fankahalana, dia manambara mahisy sy marina ny teninao, miala amin'ny fahotana sy ny faratsiana, ary miverina sy mitodika aminao Andriamanitra velona sy Jesosy Kristy zay mirahinao hamonjy anay zay mitondra ny rano fanekena vaovao. Ny anaran'i Jesosy. Amen. Mitombo